Matsimpana etinineny Ratovelo Jacqueline. Koa izay mitondra fahoriana araka ny sitrapon'Andriamanitra, dia aoka ny fanaova-tsono ho an'ny lolan'ny fanahiny, ho an'ilay matoky dia ny mpanao azy. Amen. Ivavaka isika Tompoko. Tompoko malalo, eniky ny fifaliana tanteraka izay raha vao nosokafanao ny masonay ka napahitanao ilay fahazavana lehibe zay solo ny aizana vao nilalovanay. Mbola nomenao rivotra madio ihany koa izay iainanay ary natsapa ihany koa fa tena feno hery tanjaka fahasalamana Jesosy. Zany rehetrarehetra zany dia noho ny fitiavanao anay avokoa. Ankehitriny izay dia mbola afaka miantso indray ny anaranao masina Jesosy mba hiarahabanao tompo ry tomponay sy mpanjakanay. Mbola afaka ihany koa idera ankalaza ary hanolotra ho anao ny voninahitra mendrika indrindra ny fahalebiazanao, mendriky ny fahamasinanao ary mendriky ny fiandriananao. Makasitraka ihany koa amin'ny fitiavanao sy ny famindramponao izay avaozinao aminay olonao rehetra isanandro. Dia indreto izay toy ireny tsy mba nanota ireny akory, fa mbola najoronao sy notahinao ka afaka hivavaka miaraka aminao eto ankehitriny Tompo. Andre koa ny fananaranao lay Tompon'ny Tompo, anitsinao anay ary koa ampafantarinao anay ny tena sitraponao amin'izao akatoko ny fetin'ny Noely zao. Koa alohan'ny zavatra rehetra Jesosy io, dia mba mamelany elokay rehetra, mba diovy amin'ny rahasoanao zay rehetra mahaloto anay. Dia avelao ny fanahy masinao hamangy ny fonay tsirairay avy, ananana etaeta fatratra, andre ny afatrao, mba tsy ho sanatria izay ho mpiainy mpanadino, fa ataovy tena tafatoetra amponay tokoa ny teninao, ho ampiarina eo amin'ny andavanandro mpiainanay, ary koa ampahirezinay ny manodidina anay, dia samy hafantatra ny sitraponao izay rehetra amin'izao fetinao izao. Dia mitenena Jesosy malala araka ny fombanao, fa efa vonona izay andresy ankatony afatrao. Amin'ny anaranao masina sy be voninahitra Tompo no hanaovanay izany vavaka izany. Amen. Dia mbola faly miarabantsika rehetra amin'ny anaran'ny Tompo ry havana, ary faly ihany koa manonona ho an'ny isa-tokantrano sy ny isam-batan'olona ny fahasoavana mba hampiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy Tompontsika, ary ny fampiraisana avy amin'ny fanahy masina. Amen. Ny teny izay angalantsika fampahirezana ry havana amin'ity maraina ity, dia izay hitantsika ao amin'ny bokin'ny Mika toko 9:9, mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompon'ny teny. Ry olombelona, efa naseho anao izay tsara sy izay ilain'i Jehova aminao, dia izao ihany: ianao ny marina sy ho tia ny famindrampo, ary ny anaraka an'Andriamanitra ao amin'ny fanetretena. Amen. Izany andriny soratra masina izany indray ry havana no tonga amintsika tsirairay avy amin'ity maraina ity. Mika eto dia manamafy fa ny zavatra tsy maintsy ataontsika olombelona rehetra, satria tsy misy nanao ny marina isika na dia iray aza, fa isanandro vao maraina ny andro dia manota isika mandrapiletika ny masoandro. Dia tokony tokoa isika ifona sy babokeloka eo anatrehan'Andriamanitra, mangataka famindrampo sy famelana aminy amin'izay tsy fahatanterantsika rehetra. Izany hoe ao ny tsy finoana, ao ny tsy fahamarinana, ao ny tsy fahaizana mamindra fo sy ny tsy fahaizana manety tena, ao koa ny tsy fahaizana manaraka ny sitrapon'Andriamanitra. Ary fantatsika tsara koa ry havana fa Andriamanitra irery ihany no tsara sy marina, dia izany no takiny amintsika mpanaradia azy rehetra mba hiainantsika isanandro ihany koa. Koa raha nahatsiaro hoe tsy nahatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra rehetra isika, dia aleo re mibebaka, aleo mifona mangataka famelan-keloka, satria amin'ny maha-kristianina antsika dia tena tiany Tompo tokoa isika hiaina ao anatin'ny fahamarinana, ao anatin'ny fitiavana sy ny fanetretena. Tokony hanetry tena tanteraka tokoa mantsy isika, satria Jesosy Kristy dia fantatsika fa izy rery no nanao sorona feno ankasitrahan'Andriamanitra, ary ny finoantsika azy izany irery ihany no azahoantsika famelan-keloka ry havana. Raha ny marina izany dia ireo fitsipim-pitondran-tena mendrika avy amin'Andriamanitra ireo ho ahafahantsika manolo tena ho azy, dia ny anao izay rariny sy intsiny, anao izay marina sy mahintsy, aneo fitiavana sy famindrampo eo amin'ny fiainantsika, aneo fiantrana sy fahalemem-panahy manodidina antsika, handeha amin'ny fanetretena miaraka amin'Andriamanitra, ho tia sy mazoto mivavaka, ary anisany mahafaly indrindra an'Andriamanitra koa
dia ny ahitsika ny malahelo maro manodidina antsika araka ny teniny ao amin'ny Matio 5:20, toko 5:20, toko 5:20, ny andininy 5:20 manao hoe lazaiko aminareo marina tokoa arak'izay efa nataonareo tamin'ny anankiray amreto rahalahy kely indrindra ireto no nataonareo tamiko. Raha mitaky ireo fitondratena tsara sy mendrika marobe ireo zany ny tompo ry havana dia satria tiany loatra isika. Tsy misy tiany very tokoa isika na dia iray aza fa samy tiany andova ny fanjakan'ny lanitra avokoa. Ary zany dia voapirofo tokoa amin'ny Romanina toko 5 ny andininy 2:30 milaza toy izao amin'ny anaran'i Jesosy hoe Andriamanitra hoy izy tsy miaro ny zanany lahy fa natolony hamonjy antsika rehetra izy, tsy omeny antsika miaraka amin'ny maimai-poana koa fa ny zavatra rehetra. Midikany izany ry havana fa tsy zavatra ampahany ahy akory na vitsivitsy no omen'Andriamanitra antsika eo amin'ny fiainantsika fa izay rehetra ilaintsika rehetra mihitsy, izay rehetra mahasoa sy mahatsara antsika dia omeny antsika avokoa. Fa ny mampalahelo dia toa mbola miaina ao anatin'ny fahoriana ihany isika, toa mbola miaina ao anatin'ny tsy fampiana, miaina ao anatin'ny korotana tabataba fiainan-dratsy rehetra. Inona ny antony izany? Satria mbola be dehibe ny zavatra ny tany mahavariana antsika, mbola be dehibe ihany koa ny filan'ny nofo mbola maharesy antsika. Alika dia tako ny tanteraka izy ireny ny sitrapon'Andriamanitra sy ny fanirian'Andriamanitra tia no tanterahantsika. Noho ny fitiavan'Andriamanitra antsika nefa ry havana dia mbola nampatsiaro antsika indray izy androany ireo fitondratena tsara sy mendrika avy any aminy, satria fotoana tena mbola mety tokoa mantsy izao ahafahantsika manapa-kevitra anaiky sy handray an Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy ny fiainantsika. Ho tokoa mantsy ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Jaona toko 7 ny andininy 9:30 hoe izay mino ny zanaka manana ny fiainana mandrakizay, fa izay tsy mino ny zanaka dia tsy ahita fiainana fa ny fahatezeran'Andriamanitra no mitoetra eo aminy. Mahatahotra ny ry havana izany tenin'Andriamanitra izany satria amin'ny fotoana zany isika tsy mino, tsy manaiky sy tsy mankatoa an Jesosy Kristy ilay zanak'Andriamanitra. Mety koa hoe mandreny teniny ihany isika kanefa dia manamafy ny fotsika, tsy mety manolo tena ho an Jesosy Kristy fa mangataka andro foana dia tsarovo ry havana fa malahelo ny tompo ary dia hitarika ny fahatezerany hipetraka eo amin'ny fiainantsika mihitsy aza izany. Mampatahotra tokoa iaho izany fahatezeran'Andriamanitra izany satria tsy afaka nantena na inona avy aminy anie isika raha tezitra amintsika ny tompo. Eny na dia nao ezaka be dehibe azy isika dia tsy hita fahombiazana na fahatsarana izany satria ilay Andriamanitra loharanon-aina, loharanom-pahasoavana rehetra efa tezitra amintsika. Ary tsarovo koa ry havana fa ninon'inona fahaizantsika sy herintsika dia tsy ho vitantsika mihitsy izany hoe handositra ny fahatezeran'Andriamanitra izany na ho aiza isika na ho aiza. Jona ny ry havana nanao azy ho fetsy raha ny rahana hitory an'ny Ninive mantsy izy dia nanda ka ny hevitra handositra ny baikon'Andriamanitra ary dia nandray sambo ho an'ny Tarsisy izy. Tena dininy Jona tanteraka mihitsy anefa fa vao miomana fotsiny iny izy any tokantranony any ny tompo efa miandry azy any an-dranomasina andraisany ny sambo. Andriamanitra tokoa mantsy dia manerana izao tontolo izao tokoa. Ko antsika rehetra izay mbola manamafy ny fotsika ka tsy mety mandray azy sy tsy mety manaiky an Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy ny fiainantsika. Isika ihany koa manamafy ny sofintsika ka tsy mety mamaly ny famondondona Jesosy Kristy ao ambarabaran'ny fotsika isan'andro. Na koa mandray ihany isika fa mbola variana amin'ireo karazana fahafinaretan'ny nofo maro dia tsy mampaninona antsika mihitsy ny mampiandry an Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra velona, ilay mpanjaka ny mpanjaka ao ivelan'ny fotsika ao. Isika rehetra tsy misy ankanavaka ihany koa ry havana, samy efa nanao izay nampalahelo an'Andriamanitra, samy efa nandatsaka ny ranomasiny avokoa. Ko amin'izao fotoana akatoko ny fetin'ny Noely izao ry havana dia handeha isika rehetra hiankohaka, handohalika mba hifona sy hibebaka eo anatrehan'i Jesosy amin'ireo fahotantsika rehetra, amin'ireo fahalementsika rehetra, amin'ireo tsy fahatanterahantsika rehetra nampalahelo azy. Andeha atao mahampy koa re izay ny fotoana nanaovantsika ny sitrapontsika, nanaovantsika ny izay daniny kipontsika, ny fotoana ihany koa nalalavirana azy ka nametrahantsika azy tany an-tsisim-bala. Fa andeha hanapa-kevitra hiverina amin'ny tanteraka isika ry havana.
andehanaiky handray azo tompo sy mpamonjy ny fiainantsika amin'izay, hametraka ny fiainantsika rehetra eo aminy, ilay mpampahomby, ilay mpamela heloka, ilay mpanasitrana, ilay tompo ny fahatsarana rehetra. Tena marina tokoa ry havana, fa maro ihany isika no efa nandray an Jesosy Kristy ho mpamonjy sy ny fiainantsika, efa niaina ihany koa tao anatin'ny sitrapony, kanefa mety ho tratry ny fahalemena ihany koa indraindray dia tafalatsaka ao anatin'ny fahalavona tanteraka. Mety betsaka tokoa mantsy eo amin'ny fiainantsika ry havana ny zavatra mahatafitohina, be dia be ny zavatra mahareraka, mampalahelo ary mandratra fo koa, kanefa ny zava-dehibe eo anatrehan'Andriamanitra ry havana dia isika tsy hanaiky hijanona ela eo amin'izany toerana na lavo antsika izany, fa tonga dia mitsangana aingana dia manohy indray ny azakazaka masina izay efa natomboka ao anatin'ny fomba fanao vaovao manaraka ny sitrapon'Andriamanitra tanteraka. Ny tompo kosa amin'izay fotoana izay hamela ny helokontsika rehetra ary hanoratra ny anarantsika rehetra ao anatin'ny bokin'ny fiainana, satria ho tokoa mantsy izy ao amin'ny Matthieu 7:5-7 hoe fa na iza manao ny sitrapon'Andriamanitra dia izy no rahalahyko, sy anabaviko ary reniko. Izany hoe ho tonga mpiray lova amin'i Jesosy Kristy tompo isika ary andray ary iaina any amin'ny fiainana mandrakizay. Amen. Mivavaka isika. Tompo malalo, makasitraka makatela indrindra anao izay satria tianao tokoa izay tsy hankalaza ny fetiny Noely amin'ny fomba fanaon'izao tontolo izao, tsy mifanaraka amin'ny sitraponao. Dia mbola nampatsahivinao anay indray androandro ireo fitsipim-pitondran-tena tsara sy mendrika avy aminao, mba hahafahanay koa manavao ny fanoloran-tenanay eo anatrehanao, dia tsy inona akory fa ny anao ny mariny ho ty famondram-po hanaraka anao amin'ny fanetretena tanteraka. Ary ny tanjonao amin'izany dia mba hampiadana anay olonao rehetra, mba tsy olon-javatsoa izahay ary indrindra mba tsy hahafahan'ny devoly Satana mandidy sy manapaka ny fiainanay. Mampalahelo nefa tompo fa tsy tanteraka eo amin'ny fiainanay izany fanirianao izany, satria mbola be dia be ny zavatra ny tany mahavariana sy maharesy anay, ka dia tahako na tanteraka avokoa ireo sitraponao tianao ho tanterahanay. Dia tsy mahagaga tompo malala raha tsy mety afaka manaiky sy mandray anao ho tompo sy mpamonjy ny fiainanay mihitsy izay. Aheny na dia tototry ny olana sy ny fahoriana azy izay, satria tratry ny fahatezeranao ny fiainanay. Ankehitriny dia ndreto izay olonao rehetra miankohaka mandohalika eo anatrehanao tompo, mibaby kelika eo anatrehanao, mangataka famondram-po mangataka famelana tanteraka, satria mangetaeta famonjena sy fanafahana avy aminao Jesosy malala. Te hiala ihany koa amin'ny fahatezeranao, satria fantatray fa tsy manan-kantenaina mihitsy ane izay raha mbola hitambesaran'ny alaherinao Andriamanitra loharanom-pahasoavana rehetra. Ho amamindra fo aminay tompo, dia mamela ny fahadisoanay rehetra, mba diovy amin'ny raha soanao zay Jesosy amin'ny falitonay. Alao avokoa ny zevatry ny fonay izay tsy hahafahanay mandreny ansonao maniry iaina sy hitoetra ao anatinay isanandro. Batairo ihany koa zay Jesosy malala tsy ho variana, ka hamelanao hijanona ela ho ivelan'ny varavaran'ny fonay ao, indrindra amin'izao fiandrasanay ny fetiny Noely izao. Azavela hitaredretra zay Jesosy eo, fa mba hampio hiala faingana dia aingana eo amin'ny toerana nahalavo anay, ary dia hanohy indray ny fiazakazahana masina ao anatin'ny sitraponao tanteraka. Amen. Raisoa ny tsodranomasina avy amin'Andriamanitra raitsika. Andriamanitra ny fiadanana izay mitondra ny Jesosy Kristy tompontsika mpiandrondro lehibe hiala amin'ny maty, mitondra ny rano fanekena mandrakizay, izy eny hatanteraka atsika amin'ny tsara rehetra, anao ny sitrapony ka hiasa ao anatintsika izay ankasitrahany eo masony amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Hitahy antsika ne izy ka ambinina sy ho salama amin'ny zavatra rehetra ne isika, tahaka ny anambinana ny fanahintsika ihany koa. Ho tanteraka tokoa n'izany amin'ny anaran'ny Ray, ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Aleluia.